Apitsikina trano izy dia nanito ka tranonao manatitra ny araba indray topoko lasy topoko vavy ary dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra madeve amin'ity alin'ny alarobia fa 14 ny volana oktobra 2020 ity ny andinim-baovao avy hatrany no atolotranao 14 oktobra 8:30 14 oktobra 2020 feno 20 taona 4 andro antsy no naterahan'ny repoblika voalohany teto Madagasikara maro ny hetsika izay noentina nanamarihana izany tany nain-drano antsoy toerana izay niaviany filoham-pirenena voalohany Philibert Tsiranana no nanatontosana ny hetsika ofisialy izay natrehan'ny filoha Andry Rajoelina tadim-baovao vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarson tao nain-drano antsoy toerana izay niaviany filoham-pirenena voalohany Philibert Tsiranana no nankalazana tamin'ny fomba ofisialy ny 20 taona naterahan'ny repoblika voalohany sy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no tonga nanome voninahitra ny fankalazana nankasitraka ny filoham-pirenena tamin'ny fandavan-tena ny fianakavian'ny filoham-pirenena voalohany dia Philibert Tsiranana amin'izao hoe fanamarihana ny fahefatra ambin'ny folo ny volana oktobra izao moa dia hoe mba amin'ny hoe filoha voalohany repoblika ny Madagasikara an'ny fipersanana izay mampanareo rahaibe anareo dia izay ny mahatonga hoe tonga tsinytena anay izany a anotrona sy ndreo tamba hanamariky an'izany tasa Nous sommes vraiment heureux aussi de tout ce que vous nous offrez. On ne s'y attendait pas et c'est une merveille pour nous. Soyez les bienvenus chez nous et nous espérons que vous ne serez pas trop déçus des gens de votre région. Merci. Ho fatsiarovana ny arahin'ny repoblika dia nametraka fehezam-boninkazo teo amin'ny fasan'ny filoha Philibert Tsiranana tao nain-drano ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Androany ihany koa nandritra ny fandarovan'ny filoham-pirenena tao nain-drano no nanolorany fitaovam-pianarana kit skolera ho an'ny mpianatra ao anatin'ny zap anain-drano entina hiatrehana ny fidiran'ny mpianatra amin'ny 16 oktobra ho avy izao ankoatr'izay dia natao androany 14 oktobra ihany koa ny fitokanana ny parke solaire Bektsobaka antsoy iaraka tamin'ny filoham-pirenena nandritra ny lanonana androany tao antsoy ny premiministra ny filohan'ny antemeram-pirenena ny governora ny olom-bofidy avy any amin'ny faritra sofia feno 20 taona tokoa ny repoblika voalohany Madagasikara saika mbola tsy voaja ireo masotsivana mahaizay azy araka ny fomba fijeriny docteur Joseph Randriamiarso ministra teo aloha ro avy hatrany fanehokevany miaraka amin'ny vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarson tsy mbola voaja ny masotsivana rehetra maha repoblika ny repoblika 20 taona tao aoriany naterahan'ny repoblika voalohany hoy ny docteur Joseph Randriamiarso ministra teo aloha nambarany fa mbola tsy voaja ny tantandalàna ary tsy tanteraka ny tena fiandrianam-pirenena misy masivana nge hafahana amin'ny teny repoblikana sika fa sy resaka tenenina fotsiny amin'izao ka ireo masivana izay maha repoblika ny repoblika ireo a no tokony ho hiazasika ny ametrahana azy io sy resaka resana fotsiny fa fomba fiainana fomba fiasa ary rafi-panjakana hatsy eto nefa mbola sy fantatsika mazavasara ny kasika an'ireo rehetrarehetra ireo ny fomba fisainana repoblikana zany a dia ola manaza ny ataontsika hoe tany tandalàna état de droit hozysika za repoblika zany a dia ola manana fahafahana sy fahaleovantena ary mizaka tena tsy mbola izany ny zavatra iaina siketo zao zany rafitra repoblikana zany dia mazava sara misy fa misy fanjakana matanjaka mahavita ny adidiny tsy andraikiny eto amin'ny tany sy ny fanjakana tsika zao amin'izao fotoana zao mbola mitolona amin'ny resaka tsy fandeham-pahalemana mitolona amin'ny resaka tsy fahafahana misabony zanasika mitolona amin'ny tsy fahafahana ny fampianarana ny zanasika zany masivana ilaina raha tena izoro raha tena tsisika ny hatany repoblikana any Madagasikara ireo ezaka reo zany a farafarasiny mba hatrehina fahasilany andro sika amin'ny resaka fifamaliana eto atihevitra sy mitombona eto na fomba fiteny zay sy fantatra akory ny fisiana be dia be ny miteny zay repoblikana nefa tsy manara-dalàna zay repoblikana nefa tsisy fanjakana mahavita
ny adidiny sy andraiky ny atao firenena. Zany zany tokony atrehina voalohany raha tena teo repoblika sika, ilaina ny ananany fanjakana malagasy, ny firenena malagasy le atao hoe souveraineté. Nosoritany docteur Randriamiarosoa Joseph fa fotoana lehibe tokony hitodihana amin'ny lasa aribantsinana ny ho avy ny androany 4 oktobra fankalazana ny naterahan'ny repoblikan'i Madagasikara. Ny 14 oktobra no fety ny repoblika raha ho an'i Madagasikara. Zany hoe eo ihany le 26 juin fa ny 14 oktobra raha nanaraka ny tantara sika nizavatra tanga tao amin'ny assemblé tamin'izay fotoana izay, nizavatra nitranga tany Andohalo tamin'izay fotoana izay a, ka saroantsika sara na ampafantarintsika sara ny vahoaka amin'izao fotoana izao nizavatra nitranga tamin'ireo fotoana ireo a, dia sapatsika fa zava-dehibe tokoa ny 14 oktobra ho an'ny firenena malagasy. Io zany no maha-repoblika sika voalohany indrindra ny 14 oktobra zao. Eny 20 taona teoriana dia mbola izao ny toerana misy asika, ka iveriko fa fotoana angamba izao mba handiniasika lalina mikasika an'ity resaka repoblika malagasy ity. Tokony hisy fireretiretan'ny panneau politika sy ny kadra ny firenena mba tena hametraka an'i Madagasikara amin'izay amin'ny maha-repoblika ny repoblika malagasy. Fa hatreto aloha mpalahelo fa dia sika ihany no miteny hoe mbola repoblika bananery Madagasikara, nefa fa 60 taona mahery noho ny zoroany ray aman-drenintsika, noho ny tolomany ray aman-drenintsika hametrahana zany repoblika eto Madagasikara. Fotoana lehibe nge zany, fotoana lehibe ary tokony heritreritra lalina misy sika mizavatra misy amin'izao fotoana izao. Tamin'ity 4 oktobra ity dia nisy ny famelabelaran-kevitra na rahainajihevitra mikasika ny demokrasia izay notanterahana teny amin'ny zaridainana Ambohijatovo, ary nandray anjara tao anatin'izany ny docteur Randriamiarosoa Joseph ka momba ny fijeren'ny filoha teo aloha ny professeur Albert Zaf no nampitainy tao anatin'izany. Ankoatra ny tany Antsohihy sy ny tetsy amin'ny zaridainana Ambohijatovo dia nisany koa ireo hetsika hafa izay nanamarika ny fankalazana ny fitsanganan'ny repoblika voalohany, toy ny tetsy amin'ny musée de la photo Andohalo. Tady vaovao Jimmy Maradaniel sy Mamy Rasamoly. Izao hita amin'ny sary izao ny matsy voalohany no tanterahana tamin'ny taona 1957 2014 ny volana oktobra ny terahan'ny repoblika voalohany teto Madagasikara, izay ny filoha Philibert Tsiranana rain'ny fahaleovantena no nitarika izany. Nahitana ny filaharan'ireo mpianatra, mpitsabo, sampana mpamonjy vohina, mpanao hira gasy sy ny tafika ary ireo maro hafa ny filaharana teo amin'ny kianjan'ny fahaleovantena teo Analakely. Etsika izay nokarakarain'ny musée de la photo entina ampafantarana ny tantaran'i Madagasikara. Amin'ny alalan'ny sary ity no tanterahana nanomboka omaly ny toy androany ary tsy farana raha tsy ny 24 volana oktobra ity. Fampiratiana sary mandrafitra ny niterahan'ny repoblika voalohany ny 4 volana oktobra 1957 izay feno 20 taona tamin'n'ity androany ity. Ny fanamariana zany a ny fahavoambenipolo taona ny tsingeritaona ny repoblika voalohany a, dia ahitana zavatra anakiroa atao musée de la photo. Ny voalohany a dia projection ana sary
anasary sy vidéo makasika ny fetin'ny efatra amin'ny roapolo jona sy ny fetin'ny enina amin'ny roapolo jona ny fiarahana fahaleovantena teto Madagasikara. Ankoatra ny projection ireo projection roa dia ahitana ihany koa exposition anasary makasika ny fahaterahany izany repoblika voalohany izany sy ny fijegerena ny fahenimpolo taona ny fahaleovantena amin'ny Madagasikara ato amin'ny mozea la photo. Ny tsara ho fantatra moa izany hoe ny mozea la photo dia manana tanjona ny hampafantatra ny tantara Madagasikara amin'ny alalan'ny sary sy ireo vakoka maro isan-karazany fa indrindra ny sary. Iza ny nahaliana ireo tanora ny tantara nipoirany repoblika voalohany? Izaho efa security fona fa tsy afaka dia andrano izany mba hoe misy tolotra manokana dia nakety. Izaho liana resaka exposition dia izy koa moa izany resaka Madagasikara dia mba lafinaritra dia andao andehana. Mampafantatra ny tantaran'i Madagasikara amin'ny alalan'ny sary, mitahiry ary mikolokolo ireo sary, izany hoe ireo vakoka, no sahanin'ny Musée de la Photo. Nanambara ny tompon'andraikitra fa ilain'ny tanora ny mahalala ny tantaran'ny fireneny, ary amin'izao dia hita fa efa liana amin'izany izy ireo satria dia 50% ny mpitsidiky ny Musée de la Photo, dia tanora latsaky ny 25 taona ary ny 80% ny mpitsidika ihany koa dia malagasy. Ny farana ny 20 oktobra lasa teo ny fandrotsana ny antota taratasy filatsakofidina olo-olo ny Madagasikara eo ampikirakirana izany ankehitriny ny OVEC isam-partany sy amelohany amoany ny lisitra ofisialin'ireo kandida. Miandry izany kosa ny CENI vao afaka mamoaka ny lisitra ofisialy eo amin'ny sehatra nasionaly. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Antoto taratasy misa 50 no voaray teo anivon'ny OVEC isam-partany ary mitohy ny fandinihan'ny OVEC ny antoto taratasy filatsakofidiana noraisina ny alatsinainy 20 oktobra fotoana farany fametrahana ny antoto taratasy filatsakofidiana. Raha mpitsa aoriany amin'ny 5 ora no amoahan'ny OVEC isam-partany ny lisitr'ireo kandida ny ekena ny filatsakofidiana amin'ny fifidianana lolon'i Madagasikara izay tontosaina ny 12 desambra 2020. Amin'ny 25 oktobra kosa vao mivoaka ny lisitra ofisialy eo anivon'ny CENI. Momba ireo le antota taratasy firotsahakofidiana na ny dossier de candidature dia nahatratra 50 moa izany no tafapetraka tany amin'ireo le OVEC enina manerana ny Madagasikara. Raha tsinjaraina izany ireo dia nahazona antota taratasy firotsahakofidiana telo avy, ny faritany telo Antananarivo, Antsiranana ary Toamasina, dia antota taratasy firotsahakofidiana roa avy kosa ho an'ny faritany ny Ferarantsoa sy Toliary. Ho an'ny faritany Mahajanga dia tokana ny antota taratasy firotsahakofidiana voaray tany amin'ny OVEC. Ny voalazan'ny lalàna dia manana fepotoana 2:70 ora ny ao amin'ny OVEC izany, 2:70 ora ao aorian'ny nametrahana ilay antota taratasy andraisan'ny fanapahan-kevitra na io fanekena lay antota taratasy firotsahakofidiana na ho fandavana. Izany hoe ho an'ireo le dossier de candidature zay napetraka tamin'ny fotoana farany milohan'ny tamin'ny 5:00 tamin'ny latsinainy lasa teo dia faravantarana izany rapitso alakamisy milohan'ny amin'ny 5:00 tokony ho fantatra daholo izany ny fanapaha-kevitra any amin'ireo le OVEC nandray an'ireny antota taratasy ireny. Raha toa ka misy ny fandavana ataon'ny OVEC ny antota taratasy firotsahakofidiana dia azon'ny kandida amin'ny alalan'ny solotenany izany ny mangataka indray ny atian'ny CENI foibe amerina andinika ilay antota taratasy firotsahakofidiana. Raha mbola mandamo ny CENI dia azo ataony mitondra ny raharaha indray mankany amin'ny fitsaranavy mba lalam-panorenana izay amoaka ny didiny mahakasika izay raharaha izay. Ny fitsaranavy mba lalam-panorenana raha toa ka mamoaka ny fanekena ilay antota taratasy firotsahakofidiana dia manatanteraka izay ny aty amin'ny CENI mampiditra ilay kandida ao anatin'ny lisitra ireo le kandida ekena hifaninana. Eo anelanelany 5 novambra hatramin'ny 5 desambra 2020 nanaovana ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana lo-olon'i Madagasikara. Amin'ny fampielezan-kevitra dia ny 5 ny volana novambra amin'ny enina ora maraina
hatramin'ny alarobia fasivin'ny volana desambra amin'ny sasakalina zany no anatanterahantsika ny fampielezan-kevitra maharitra raika amin'ny 20 andro. Ny fepetra sy ny fitsipika amin'ny fampielezan-kevitra dia tsy misy mahasamihafa azy akory amin'izay notanterahintsika teo aloha tamin'ny fifidianana izay nototosaina teto amin'ny firenena, satria ilay lalàna fihizoro 8:30 ohatraohatra 8 momba ny fitondrana kapobeny ny fifidianana sy ny fitsapaikahevi-bahoaka no mametraka zany ny pitsopitsony ireo le tokony ho tandrovina amin'ny fanatanterahana ny fifidianana zay. Misy teboka 10 zany ireo le ataontsika hoe fepetra amin'ny fampielezan-kevitra reo. Amin'ny akapobeny zany dia ao ny fanajana ny sotoavina ny fihavanana malagasy sy ny didy aman-dalàna manan-kery. Nambarany teo anivon'ny CENI fiafamadidina ny iray faingo 8 miliara ariary ny tetibola ampiasain'ny CENI anatanterahana ny fifidianana lo-olona izay atao ny 12 desambra 20:30 ary ny imprimerie nasionala no hiantoka ny fanontana ny bilita tokana ampiasaina amin'io fifidianana io. Lavimaovao hafa mihitsy kosa indray, anidina tany Antsoi nijery ny famokarana lavanila ho sanala ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Ny fanojo amin'ny politika mpanjakana ny paikady voizin'ny sanala izay vokatry ny fampiasana vola ataon'ilay mpandrarara teo kanena amerikana IGM noho ny fanohanana ireo tantsaha mpamokatra tokoa dia mahatratra 15 taona isan-taona ny lavanila novokarina. Hatramin'ny 15 taona isan-taona ny lavanila efa voakarakara vokarin'ny toeram-pamokarana sy savan vokatry ny fiaraha-miasany sahanala sy ilay orinasa amerikana ADM ao Antsoi araka ny fantatra nandritra ny fandalovan'ny filoham-pirenena tany an-toerana. Etsen-danin'izany, manohana mpamokatra lavanila manodidina ny 8 arivo mitsinjara amina federasiona 4 avy amin'ny faritra 10 izy. Voapirofo fahitam-bokatra ny paikady naompana amin'ny firaisankina sy ny fampandrosoana lovain-jafy ho fanomezan-danja tsy fampidirana amin'ny ara-dalàna ireo mpamokatra lavanila ary hahafahana mampiroborobo ny toekarena sy mamorona loharano karena ho an'ireo vondron'olona ifotiny. Fitaratry ny fisandrantana ho an'ny faritra Sofia Sahanala hoy ny filoham-pirenena. Izany dia ohatra velona eto Madagasikara no izao orinasan'ny Sahanala izao. Ny lavanila moa dia fantatsika ny hoe mahafinaritra zany mba misy orinasa malagasy sika mba nanotatsay indrindra indrindra ny vondrona ary manome vokatra ary indrindra ny zavatra tsapako sy hitako teto androany dia ilay kalitao ilay manaraka ny fenitra manara-penitra ny zavatra hita teto fa tsy petatoko, zany hoe ny zavatra ataontsika izao mantsy dia izay hoe manaraka ny fenitra iraisam-pirenena zay ny zavatra rehetrarehetra atao. Efa 10 taona zao no nampiroborobo ny fampandrosoana lovain-jafy ho tompontsoan'ireo fikambanana tantsaha isanala. Nahitam-bokatsoany zany satria nahafahan'ireo tantsaha niditra teo amin'ny tsenina iraisam-pirenena ary nahafahany niditra eo amin'ny hisehatra matianina ihany koa. Araka ny nambaran'ny ligo, filohan'ny fikambanana tantsaha ASS dia nahafahan'izy ireo nanatsara ny fidiram-bolany nampiroborobon'ny sosialiny toy ny fanangana sekoly sy toeram-pitsaboana ary ho fanampiana ireo tantsaha mpamokatra rehefa maitsahatra ihany koa ny tombom-barotra azo. Ho fanakanana ny mety ho fianaky ny koronavirosy ho fiarovana anao dia tsara mahafantatra ireo fihetsika tokony atao. Sasa matetika amin'ny ranon-savony ny tanana na mampiasa gel désinfectant, tapenao misandry ny vava sy ny orona raha sendra mikohaka na mihevina. Ajao ny elanelana iray metatra amin'ny olona mikohaka na mafana hoditra. Fadio ny misikotra orona, ny mikosoka maso na mikasika vava amin'ny tanana. Fadio ihany koa ny mandrehoaka amin'ny tany. Raha mafana hoditra, mikohaka, sepotra dia mpandrenezo ny mpitsabo na ny tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra. Antsoi Maimaimpoana 910 raha mila fanampahazavana. Madagasikara mandresy ny koronavirusy. Ary ho ato anatin'ity horonantsary manaraka ity kosa indray ireo vaovao tapatapany tanterana aminao ireo trangam-piarahamonina samihafa. Maniry ohatra ny anana araka ny fomba fiteny ny fanaovana compte fake ao amin'ireny tamin'ny vazotra tserasery ireny ary efa tsy matahotra mihitsy ireo mpanao ratsy na ny compte ny vadin'ny filoham-pirenena aza dia misa manao hosoka namoaka fampilazana tokoa ny tompony andraikitra fa ny pejy association fitio ofisiala ihany no Facebook mikasika ny vadin'ny filoham-pirenena.
Mpitondra taxi be momaka kely no samborina no izy nitsoaka polisy sy nandona polisy iray teo ampanatanterana ny asany atao anatiny izy nitsoaka izay. Nampidirina forera avy hatrany moa ilay fiara araka ny tadim-paovao dia nosakana ny polisy ilay taxi be saika hijanona ihany izy fa voanana akaiky ny polisy dia noentiny rifatra ny fiara. Noenjehan'ny polisy nitondra moto izy avy eo ka teny Ankadia Voalasora voatratra mbola nandola polisy iray ihany koa izy anefa teo ampitsoana. Ny toboka aponja lehilahy ary arahy maso ny fitsarana kosa ilay vehivavy izay voaroroy tamin'ny resaka fisolokiana volenta izay efa notanterina tamintsika teto. Raha sevina dia milaza ho mahitahita izy ireo amin'ny resaka tetikasam-panjakana resiny alainga tsara lahatra sy ny taratasy sosika ampiratiany ireo liana amin'izany ka dia roboka tokoa manome volabe azy ireo. Mbola teo mpanaovana ny asa ratsiny moa izy ireo no voasambotry ny polisy. Zandary mbola mpiarinasa kanefa nitsoakan-daharana no voasambotra tany Ambalafary farafangana omaly. Nandrava ny fananandray aman-dreniny tao Ambalafary no nahatratrarana azy. Vao nahita ny zava-nitranga tokoa mantsy ireo mpiraimonina dia niantso mpitandro filaminana ka teo ny nafantarana fa zandary nitsoakan-daharana teo amin'ny telo herinandro teo ity tovolahy ity. Nampiarina aminy ny lalàna velona ramiaramila amin'ny maha déserteur azy. Nampiarina aminy ihany koa ny lalàna manenjika ny fanimbana sy fangalarana fananan'olona. Rongona milanja 28,700 kilao mahery no sarona nandritra ny fitsirihan'ny zandary tany amin'ny distrika Nambanja faritry Diana ny foloka hatramin'ny 20 oktobra lasa teo. Natratrarana rongony lena 50 sy 100 kilao voandrongony ndraiky amin'ny 30 kilao tao anaty trano vovoan'ny saha izay mirefy 50 hektara tany antetezapaka Marotolana. Rongony raviny 500 sy 100 kilao voandrongony maina 9.5 kilao tamina 5.3 hektara tany Antsafaly Tanambao Antsabe no tratra. Rongony efa maina 8.3 sy 7 kilao tao anaty gony misy 7.5 kosa no tratehaka nandritry ny fisavana tampoka ny tranona mpamongady rongony iray tao anivorany Mahadera Marotolana. Ireo rongony sivoniny teny Atsa dia nongotana sy ny potehana teny Afotriny any. Androany kosa no niakatra fitsarana ny ministra ny serasera teo aloha ary Laurent Rajasson sy ireo efatra menadany araka taminy raha ampitso no fantatra fa hivoaka ny didim-pitsarana ka niverina ny amponjy izy ireo miandry izany didim-pitsarana izany. Ratsivina dia fikasana anonganam-panjakana tamin'ny alalan'ny fanakaramana anao fihetsiketsehana no antony ampangany ity ministra teo aloha ity. Raha nambarany mpisolo vavazy dia noalavainy teo anivon'ny fitsarana iray volana ny fitanana mponja ity ministra teo aloha ity raha tokony efa ho tapitra ny zoma faha 5 ny volana oktobra izao ny 3 volana ny tanana azy. Raha ny fanazavana izay nentin'ny mpisolo vavazy aloha dia tsy fantatra izy ireo ny namoany ity fanalavana ny fepitaony tazomana mponja ny olona rovany ity izay notanterahany fitsarana ny 20 oktobra lasa teo tamin'ny alalan'ny fijerenan'ny dosie ny olona narovany moa no rahitana izany. Fa mbola eo amin'ny trangam-piarahamonina atranjy lasebatry ny asa fanafihana ny trano fonena ny ben'ny tanàna nandilana varatra any amin'ny distrika Ampanafaravola ny alatsinainy lasa teo. Mitarainy ireo mponina ny antoerana noho ny tsy fandriam-pahalemana ary manao antsoavy amin'ireo tompony andraikitra mba hijery akaiky an'izao toetra raha izao. Tadim-paovao Daniel Danizia. Tsy olona 50 lahy nirongo sabatra sy sarimbasy no nanafika ny trano fonenan'ny ben'ny tanàna ao andilana varatra distrika Ampanafaravola ny alin'ny alatsinainy lasa teo tokony tamin'ny 6:00 sy ny alina. Vokany vola 7 sy 8 sy 9 tapitrisa no lasan'izy ireo ary saika nodorany ny trano. Varangana azy ireo atao amin'ny efitra nisy anahy dia nasezy ny zanaka ty ambony a dia lasa vola 9 tapitrisa dia metiny zany dia natany ambany a dia mbola mivakina fivarotana lasa ny vilany a dia mivahina ny magazin a dia misy 30 lahy ny hitako tao anaty fivarotana iry avela mbola tsy haiko zay isany fa za dia mijanona fotsiny anao an'izay natao zareo a dia lasa daholo ny entana rehetrarehetra teo anatin'ny fivarotana. Asan'izay ny arivany andro ny saiky dorany trano dia za ny teny aza dorany rehetra fa za mpiasan'olona fa migady zay fa idoranareo a navoakany teo amin'ny devant fivarotana dia zavatra nidorana dia teny dorany fa tsy haiko zay nidorany ny esansy atao mpivarotako zany nidorany voaka. Tsy vao izao no nisehoana tranga tao izao raha tao anatin'ity kommuna ity ho ny ben'ny tanàna ary manao antsoavy ny tenany. Mandry ny fandehamana satria hatrany volana mey tarita fokontana mora rano mandroso efa nisy vakitrano fanafiana ohatran'izao a herinaritarianan'izay a madame Claire tarya mora rano iny koa
Dia amzau tu fan tim zau zaben tanah nama sini saya buat fund tu jual. Kalau situ ada syarikat lasa, boleh tadi tambun tanah tu na tiruara kau ni kacung bulan ni rakyat sih asyik nata putih. Kalau tu dapat jaga na zaman jiran tu kumina di nanti yang banding fan miara mila na meja kau posta masih na posta fixa am tu kumina di nanti apa smartan fajar paling mana tu. Marina moa fa tsy tao antoerana ny bentanana tamin'ny fotoana io fa ny mpiambitrano no tao araka ny fanazavana ary manao antsoavy ny rehetra manoloana izao tsy fandriam-pahalemana izao izay tao saika isan'andro. Anisany olana goavana izay mbola hatria ny vahoaka ary mamotika ny toekarena ny tsy fandriam-pahalemana. Ao anatin'ny ezaka fametrahana paikady hoentina miady amin'izany indrindra ary dia nisy ny fivoriana teo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena sy ny teo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika misana ny filaminana sy ny fiarovana. Tady bavao vola ravoavy sy tsiry rakotoarsa. Nisy ny fivoriana niarahan'ireo tompona raikitra ambony ao anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena sy ny avy amin'ny sekretera maharitra eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika misahana ny filaminana sy ny fiarovana. Nandritra io no nanjiniana ny tetim-panorona metrahana ny fandriam-pahalemana maharitra izay mifanindran-dalana amin'ny fanovan-drafitry ny tafika ary mifanaraka amin'ny tena zava-misy iainan'ny firenena. Zay ny lalan'ilay direksiona ny amin'ny SPDSN na ty amin'ny ministera defense hoe inona marina moamba na hoe menasa ny fandraikinamana mahazo aty ina reo ariaro ary akehitriny zao dia ny COVID-19 noho ny COVID-19 zay aretina zay menasy anankiray pandemika dia mity daolo ny frontiera mity ny ekonomia sahirana ny olona ary vao maika ny olona miasa miambarefo satria tsy afaka mamboly tsy afaka mioty ara-dalàna tsy afaka mivarotra tsy afaka mifamisivesy zao zany zavatra mahazo asika akehitriny ary zany no mila hosofantatsika anatin'ireo politika de défense hoe inona reo menasy vaovao zay raha taloha izy zavatra fa terrorisme piraterie risque na hoe immigration clandestine akehitriny resaka virus resaka famine resaka aretina hafa mety hitranga ihany koa satria tsika tamin'ny heritaona tsisy mieritreritra an'izany coronavirus zany raha tamin'ny heritaona saran'izao fa dia tamin'ny pany koa zany tsika dia voakapoky coronavirus ary voaterina hoe état d'urgence misy etrerito amin'izany fa ny état d'urgence sy raisina amina didim-panjakana fahatany fa matoa tsika miditra amin'ny état d'urgence zave efa misy avana manahirana antsika zany ary io zany tsy mahajerevantsika ary zay nylantsika anticipation ary anatin'ny boky resantsika dia efa tsy maintsy misy ny valiny zany ambana zay voaresaka ihany koa nandritry ity fionany ity ny amoana ny antotakevitra voarakitra anatin'ny boky fotsiny ny fiarovam-pirenena. Anatotosa etsika fidinana tampoka na kontrôlina opinety eny an-dalambe ny foibe fitsarana fiarakodia hatany amin'ny faritra avaratry ny nosy nanomboka ny fahadimy ny volana oktobra lasa teo. Antony voalohany tamin'izany sy ny fanaraha-maso ara-teknika ireo fiarakodia izay mifamezivezy ka ahina mety hitera-doza nandindininy avetrany. Fiaramisa raika amin'ny 15 no voasava nandritra ity hetsika ity 28 amin'ireo no voalaza fa inapta ka ny enina no tena ratsy 15 nahiditra ambalam-pamonjana satria tsy nanao fitsiriana ara-teknika ary ny 5 mampiasa larana WW tsy nanao fandraisana ara-teknika 14 kosa nahitana tsy fahatomombanana ara-teknika hafa. Nanomboka ny 5 oktobra to tokoa ny hetsika fitsiriana tampoka ny an-dalambe nataonay avy amin'ny foibe fitsarana fiarakodia ny arahana tamin'ireo mpitandro filaminana aty Antsiranana nisy ihany koa ny tao amin'ny faritra Sava hoentitra izahay amin'ny fampanaran-dalàna ary izay no anentanana ny mpampiasa fiara sy ny tompona fiara hikojakoja ny fiarany ary amboatra ny taratasy ny fiara ho ara-dalàna. Ny zavatra nampiavaka ny aty Antsiranana matsia dia maro ireo fiara mivezivezy izay tsy mitondra taratasy eny fa na permis de conduire tsy manana ny mpamily ka dia hoentitra izahay ary mbola mitohy izany fitsiriana tampoka ataonay izany a tsy vahaolana ho an'ireo manana fiara izay afenina fa ny fanantanana ataonay a dia ny fikojakojana sy ny fanamboarana ny fiara mba hisoroana ny loza mety hitranga aminao amin'ny fanananao indrindra ihany koa ho any hafa. Fanentanana ihany koa no ataonay makasika ireny fampiasana ny jiro be led ireny satria dia tsy voalaza ao anatin'ny lalàna mifehiny fifamoivoizana izy ireny na ny côte de la route hanala azy ireny a satria dia miteradoza mahajambena izy ireny a raha ohatra ka tara ny famonoana azy ka dia entanina ny mpampiasa ny fiara zany a mba hiverina amin'izay ara-dalàna izay.
Ny fobe fitsarana fiarakodia dia manentana trany ireo tompona fiara na mpamily ikojakoja sy anamboatra ny fiarany, indrindra taorian'izay fiobohana maharitra izay, ary koa anatin'ireo fitoerana fitsarana fiarakodia amin'ny fotoana tokony hanaovana visite teknika. Ivadika amin'ny lafiny fampianarana sy fanabeazana kosa indray isika amin'ny alatsinainy 5/12 ny volana oktobra ho avy izao no anombohan'ny fanatanterahana ny adina bakalorea 2020. Misy ny tsara ho fantatra manodidina ny fiatrehana an'izay fanadinana izay manerana ny nosy. Jemima Radaniela sy Mamy Resamwedi. Nahitana fienanana isan'ireo mpiadana voasoratra anarana hiatrika ny fanadinana bakalorea amin'ny taona 2020 ity manerana nosy izay misy 8,300 sy 7,000 sy 9,000 hiparitaka amin'ireo ivom-panadinana misy 8,700. Efa vonona amin'ny fiatrehana izany ny rehetra amin'izao fotoana izao, na ny avy eo amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony mpikarakara na ihany koa ireo mpiadana hiatrika izany. Misy ny lamina vaovao noraisany teo anivon'ny ministeran'ny fampianarana manoloana ny mbola fisian'ny valanaretina coronavirus sy ny ady atao amin'izay mba tsy hipartahan'ny valanaretina toy ny fanaovana ny arovavahorona, ny fanasana tanana alohan'ny hidirana ao amin'ny efitrano mpanadinana, ny fanajana ny elanelana iray metatra. Fa isan'ny lamina vaovao amin'ity fanadinana ity ihany koa ny fahatongavana sy ny fanatanterahana ny fiantsoana adin-droa mialohan'ny anatanterahana ny adina. Ho an'ireo kandida kosa dia tsy tokony adino ny mitondra ny carte d'identité scolaire ho an'ireo mbola tsy ampitaona, ny carte d'identité nationale na ny karapanondrom-pirenena ho an'ny ampitaona miampy ny taratasy fiantsoana. Amin'ny alatsinainy izao araka izany no hanomboka ny adina ho an'ny mpianatra amin'ny fampianarana kabeny sy ny andian'ny voalohany amin'ny fampianarana teknika. Araka ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena dia amin'ny 5/20 ny volana oktobra ho avy izao no hanomboka ny taom-pianarana 2020 2020. Efa miomana amin'izany ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny, anisan'izany ny eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izay namoaka ny tetiandro mpampianarana. Ny andinindininy avetrany. Foloandro mahery kely eo mialohan'ny fidirana ofisialy ho an'ireo mpianatra eo anivon'ireo sekolim-panjakana dia nilazany teo anivon'ny ministeran'ny fampianarana fa ho aparitaka maneran'ireo toeram-pampianarana manerana nosy ny fandaram-pianarana mba hitovy fanomboana sy famaranan'ireo sekoly tsirairay avy. Etsindran'izany dia namoaka fanambarana ihany koa ny ministera mikasika ny tetiandro mpampianarana hanomboka ny 5/20 oktobra 2020 izany ka tsy farana raha tsy ny 30 jolay 2020. Ny 8/12 desambra no hifarana ny periode voalohany ka hanomboka ny 5/12 desambra ka hatramin'ny 3 janoary kosa ny fialan-tsasatry ny krismasy ny taom-baovao. Hanomboka ny 4 janoary ka hatramin'ny 2 aprily ny periode faharoa. Anisan'ny anamarika azy ity ny fankalazana ny andron'ny sekoly ny 4/20, 5/25 sy 5/26 febroary 2020. Manomboka ny 3 ka hatramin'ny 10 aprily ny fialan-tsasatry ny paska. Manomboka ny 10 aprily ka hatramin'ny 10 jolay kosa ny periode fahatelo. Ho tonga mialohan'ny fidiran'ny mpianatra kosa ny fanomezana ny caisse école ho an'ireo sekolim-panjakana EPP, CEG sy lycée. Araka nambaran'ny ministera tompony andraikitra tokoa dia tokony tsy hitakiana vola ireo zaza sy ireo ray aman-dreny mba hahafahan'ireo mpianatra miverina an-tsekoly. Fanampanazavana. Fanomezana ny caisse école ho an'ireo sekoly miankina amin'ny fanjakana dia tsy vaovao akory ihany ary anisany fanapa-kevitra ny raisin'ny fitondram-panjakana tamin'itiny hoe mba hahafahan'ireo zaza miditra any an-tsekoly, miverina any an-tsekoly dia tokony tsy ho takiana vola zany ireo zaza ireo ka ho hahafahana miatrika izay fidirana izay hahafahan'ireo sekoly tsirairay miatrika izany ary manaraka izany fanapa-kevitra izany dia efa niomana zany efa ao anatin'ny tetibola mpanjakana iny vola alefa any amin'ireo sekoly tsirairay eny amin'ny EPP, eny amin'ny CEG, eny amin'ny lycée. Misy alefa any amin'ny fefy nefa izy ireo misy fepetra takiana amin'ny fandefasana izany caisse école izany. Ohatra
tokony mitsangana amin'ny ara-dalàna ireo association fefia eny anivo ny sekoly satria ny takiny didim-panjakana izay fehan'izany a ny fametrahana amin'ny fomba ara-dalàna izany fikambanany fefi izany. Indrambavy amin'ny lafiny fahasalamana efa manomboka tsy matahotra ny vananaretsina COVID-19 intsony ny olona eto andrenivohitra ka dia maro ireo izay tsy manao arovavahorina intsony. Eny amin'ireny toerana be olona ireny toy ny tsena no tena ahitan'izany. Fanadihadiana Norbert Rakotomalala. Ny 75%n'ireo olona mifamezivezy eny an-dalambe no efa tsy manao arovavahorina intsony. Eny amin'ireo toerana be olona toy ny tsena sy ny fiantsonan'ny taxi be no tena ahitana betsaka ireo olona tsy manao arovavahorina intsony. Ity tovolahy iray ity izao dia nilaza mazava fa tsy matahotra coronavirus izany intsony izy. Hoan'ity raim-pianakaviana iray ity kosa dia mbola avonina ny anao arovavahorina hatrany izy mandra-pilazan'ny fanjakana fa foana ny fitondrana ny arovavahorina. Tahotra coronavirus tompoko satria ilay izy zany aretina tsinitsangy ilay izy. Ianao samy mbola manaraka amin'ny fepetra somatsara fa zaho fotony efa lehibebe zany efa 50 taona dia tsy maintsy midina kely izy amin'ny orina. Mbola mitondra tian-dalambe zany zao misy tsy mitondra jerevona zao mihery zao ahitanao satriana mihitsy tena tsisy mihitsy ny vavana ray ary. Atretiny hoe faraka ny vaovao farany dia mbola mitoetra ary misy eto Madagasikara ny COVID-19 dia azo lazaina fa efa vitsy dia vitsy aza ny olona mitondra tsimbokaretina COVID-19 noho izany dia mbola manentana hatrany rehetra ny fanjakana mba tokony hitondra arovavahorina hatrany rehefa mivoaka ny trano. Dia izay ianky tompoko lasy tompoko vavy no netiko nanakatona tanteraka ny fotoana ny fampilalam-baovao tamin'ity alina ity. Mankasitraka anao indray izay nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandrapitafa indray.